Ilazao i Dada. Ilazao ry se i Dada a! Teneno am-pitoniana dia ataovy moramora. Mba tsy ho ren'i Neny hoe aty Antanimora ty zanaka naterany. Rehefa any se dia i dada ihany afarany, raha manontany neny dia mandeha hoy ny fianarana ataoko aty Iarivo. Haiko mihitsy neny fa tsy maintsy hanadihady fa izao ry se havaly a! Nifarana sahady hoe ny tany vontovorona. Mahay se mamorona e izay tsy hahalalany mba tsy ise no hampiakatra indray ny tosi-drany sy hanetsika ny aretiny. Fa ilazao i Dada mba hiakatra malaky. Ambarao ny antony hoe nitokona nitaky ny vatsim-pianarana nandritry ny enim-bolana. Ny fanjakana mihitsy hoe ny fototry ny olana fa tsy izahay mpianatra. I Dada mantsy tony no sady koa mahazaka raha toa mahita ny endriko efa rakitry ny ratra dia mba matanja-tsaina. Dia izay sy izay ry se a! Mirary soa hatrany! Soavadia se dia mampamangy ny any. Lavenona.